Samy niaona tsirairay tamin'ny lehiben'ny masoivo Afrika Atsimo miasa sy monina eto Madagasikara avokoa ireo filoha malagasy tao aloha raha ny nambaran'Andriamatoa Gert Grootbleur izay nanatitraritra fa ilaina ny fampihavanam-pirenena sy ny fiaraha-miasa mba hampisy ny fahatoniana eto amin'ny firenena. Mifandray tsara amiko na ny filoha Hery Rajaonarimampianina na ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana na ihany koa ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina izay niona tamiko ny herinandro lasa teo raha nambaran'ny lehiben'ny masoivon'ny Afrika Atsimo miasa sy monina eto Madagasikara. Nisy ihany koa raha ny voalazany ny fionany tamin'ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka sy Albert Zafy. I have excellent relations with President Harry. I have excellent relations with President Ravalomanana, and I have very good relationship with Rajoelina. I saw him last week. So I talk to everyone, and to everyone I'm giving the same message. In the interest of the 22 million people of this country, they need to come together, they need to have a dialogue, they need to have reconciliation in the greater good and the interest of the 22 million people. That's my message to the President, it's my message to Ravalomanana, it's my message. I saw Ratsiraka last week, I saw Zaf, the same message. No antotranterany fa ny Malagasy no tokony hitantana ny dingana ao amin'ny fampihavanam-pirenena fa ny anjaran'ny Afrika Atsimo dia ny mizara ny traikefany eo amin'izay sehatra izay. Ny tombontsoan'ny Malagasy 20 tapitrisa no tokony ho tsinjovina raha ny voalazany ary ny fampihavanam-pirenena sy ny fiaraha-miasa no hampisy fitoniana eto amin'ny firenena Malagasy.